Salama tompoko, lasain'ny doctrine numéro 5 tsika androany ndao resantsika manokana amin'ny tiany hoainteny amin'ny hoe afaka manao pataloha ve ny vehivavy kristiana sa tsy. Marihana moa fa mbola ao anatin'ilay lohahevitra anankirengezabe ny antsika dia tsy nakory zany fa ny amin'ny fitafiana kristiana. Avy hatrany dia hoaiky antsika ny Deutéronome atoko 2:10 tahaka an'izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Moka tsy hanao fitafian-dehilahy ny vehivavy ary aoka tsy hanao fitafiam-behivavy ny lehilahy fa fahavetavetana. Masin'Andriamanitra ny olona rehetra izay manao izany. Ity ny tena Andriamanitra mitarika aty hevitra be indrindra ny amin'ity hoe vehivavy tsy tokony hanao pataloha. Ity raha ho antsika kristiana ny resaka eto marina ary ve zany filazana izany raha ho azavaintsika tokoa ity tenin'Andriamanitra ity. Mialohan'ny hanazavantsika azy dia ndao aloha fataritsika ny tantaran'ny pataloha satria miankina amin'izay ihany koa ny fanazavana hitondrantsika azy io. Raha ny tantaran'ny pataloha jerena dia tanoany amin'ny taonjato fahaenina talohan'i Jesosy Kristy no nipoirany voalohany ary zareo greka no namorona azy ity voalohany. Tamin'izany dia nampanaovina ho an'ny andevy zany ny pataloha zany tamin'ny fotoana namoronan'ny greka azy dia natokana anaovany andevo ary efa nisy didy izay nampiavaka azy tsara mihitsy tamin'izany ho an'ny lehilahy sy ho an'ny vehivavy. Tamin'izany ny anarany tamin'izany voalohany namoronana azy zany dia anarana anankiroa no ny antsoina azy anakiziry sy ny anankiray dia nantsoina ihany koa izy hoe Sara Bara. Ny helipatrana nanomboka teo taty amin'ny firenen-kafa ny fanaovana an'ity pataloha ity toy ny tany Iran, tany Arménie, tany Thrace, tany Phrygien sy ny sisa. Avy eo tonga hatrany Chine, tany Chine ry zareo sinoa zany tamin'ny taona 570 talohan'i Jesosy Kristy zay vao nanomboka nanao pataloha ary hoanitry zareo sinoa dia natokana ho an'izay olona mpitaingin tsoavaly ihany no nanao azy ity tamin'izany fotoana satria hitan'zareo fa sahirana be ny mpitaingin tsoavaly manao robe sy ny jupe dia natokana manokana ho an'izay olona mpitaingin tsoavaly ka na io nalana vavy dia nampanaovana pataloha avokoa fa natokana ho an'izay mpitaingin tsoavaly. Ny taty Roma dia somary taratara kokoa vao nanomboka nankasitraka ny fanaovan'ny mponina tao aminy taty amin'ny taonjato fahatelo tao aorianan'i Jesosy Kristy vao nanomboka nanao pataloha ny tany Roma na ny fanjakana Romanina zay vao nanomboka nanaikina pihitra azy ity ho isan'ny fitafiana ara-dalàna satria tamin'izany fotoana dia noheverany zareo io hoe fitafiana natokana ho an'ny andevo ho an'ny zareo greka donc zany tsy fitafiana normal mihitsy zany tsy ara-dalàna. Zareo nefa manafika firenena maro isan-karazana, manafika faritra maro isan-karazany dia rehefa voatafika ny faritra anankiray dia mijanona maharitra ao ny miaramila. Rehefa mijanona maharitra ao miaramila dia miara-monina mponina izy fa mangatsika ny andro dia manao pataloha ny mponina tany amin'izay toerana nisy ilay miaramila ohatra dia nanontaniany zareo misy fahasamihafana ve dia miteny mponina eny tena misy tokoa mampafana tokoa ny pataloha raha mihoatra ny amin'ny robe sy ny jupe rehefa andro mangatsika tahaka izao. Nanandrana nanao miaramila romana hitan'ny zareo tokoa fa samihafa nentina tany amin'ny mpanjaka ny taritra mahakasika an'izay nampanandrana amin'izay koa raha mpanjaka hoe ndao ara-naovana test aloha dia nandramana hita tokoa fa maro amin'ny atsika tokoa fanaovana an'ilay pataloha zay. Nanomboka teo ny mpanjaka vao resy lahatra napiditra nyity fitafiana ity ho isan'ny akanjo ara-dalàna tany amin'ny fanjakana Romanina. Tamin'izany fotoana dia natsoiny zareo hoe feminalia izay sorta ozy isika na ny pataloha tapaka hatreo amin'ny lohalika. Ny pataloha lava kosa dia nantsoina hoe laibre. Ny tany France indray dia efa taty amin'ny taonjato faha-17 taorianan'i Jesosy Kristy zany efa tena taty aoriana be vao nanomboka nahazo vahana tany France ny fanaovana ny pataloha. Zany hoe tao alohan'izay efa nisy nanao tsikelikely ihany fa tsy dia tena mbola nahazo vahana sady tsy nambara tamin'ny fomba ofisialy ny mara-dalàna azy fa taty amin'ny taonjato faha-17 taorianan'i Jesosy Kristy zay vao nanomboka ara-dalàna ny fanaovana azy tany Angletera koa efa taonjato faha-19 taorianan'i Jesosy Kristy vao nomboka tena nahazo vahana sy ara-dalàna ny fanaovana azy ity. Raha iverenantsika amin'izay raha ny fanambarana ary amin'ny Deutéronome atoko 2:10 amin'ny hoe tsy
tsy anao fitafian-dehilahy ny vehivavy araka tsy anao fitafian-behivavy ny lehilahy zany tokoa raha ve zany marina ny hoe tsy tokony anao pataloha zany ny vehivavy satria amintsika ny pataloha dia natokana ho an'ny lehilahy na ho ampitaitsika amin'ilay ara-tantara teo ihany ny ten'Andriamanitra eto nanomezana anjany lalàna sy ny boky ny Deutéronome zany dia novinavinaina tany ho any amin'ny taonjato fahavalo talohany jesosy kristiana ny tantaran'ny pataloha nefa ny taty amin'ny taonjato fahaenina talohan'i jesosy kristy izay vao nipoitra voalohany tany grika hitantsika aloha zany fa raha vanim-potoana zany dia tsy mitombona loatra amin'ny filazana hoe izay tokoa ny teniten'Andriamanitra mbara satria efa nomenameloa ilay filazanany amin'ny hoe ny lehilahy tsy tokony anao fitafian-behivavy ary ny vehivavy tsy tokony anao fitafian-dehilahy izay vao teraka ny resaka pataloha raha vanim-potoana nijerevantsika dia tsy mikolla loatra ilay filazana hoe zay mihitsy zany teniten'Andriamanitra mbara hoe ny vehivavy tsy tokony anao pataloha raha raisitsika arak'izay mantsy izy hoe arabaky teny tahaka an'izay dia izy tsika hoe lehilahy koa tsy tokony anao fitafian-behivavy lehilahy zany tsy tokony anao robe na tsy tokony anao jupe mamakitsika nefa ny Jaona 7:17 dia manambara mazava ny ten'Andriamanitra ny ava rehefa voaomby miaramila tamin'ny hazo fijaliana Jesosy izy dia nalainy fitafiany ka nozarainy efatra samy nanana ny anjarany avy ny miaramila nalainy koa ny akanjony tsy nisy vitra na izany akanjo zany fa tena hira ihany tsy nisy vitra fa tena hira ihany vakitsika amin'ny teny frantsay io akanjo tsy misy vitrana fa tena hira ihany dia izy hoe tunique sans couture zay zany akanjo nanaovan'i Jesosy zany hoe atsika raha dikatsika tsotrany amin'ny fomba azotsika anazy zany dia tahaka an'ireny robe lava tsotra ireny tsy nisy vitrany tsy nisy ninina fa dia robe lava tsotra fotsiny zay zany akanjon'i Jesosy amintsika nefa ny hoe ny robe natokana ho an'ny vehivavy dia hitantsika miverina re fanazavana re amin'ny Deutéronome 2:12 ihany tsika tsy mitombina loatra amin'ny filazanany amin'ny hoe lehilahy tsy tokony anao robe na amin'ny vehivavy tsy tokony anao pataloha fa samy manana ny didiny avy raha mijery any amin'ny faritry Moyen-Orient iny tsika ny robe dia misy natokana ho an'ny vehivavy misy natokana ho an'ny lehilahy pataloha koa tahak'izay misy natokana ho an'ny vehivavy misy natokana ho an'ny lehilahy tsotra izay teniten'Andriamanitra mbara izay fitafiana natokana ho an'ny vehivavy tsy tokony hanaovan'ny lehilahy ohatra hoe efa pataloha nozairina natao amin'ny didina akanjon-dehilahy mihitsy nefa nanaovan'ilay vehivavy dia tahak'izay koa ny pataloha efa natao nozairina natokana ho an'ny vehivavy mihitsy nefa nanaovan'ilay lehilahy tahak'izay koa ny lobaka misy lobaka natao ho an'ny lehilahy misy ny lobaka natao ho an'ny vehivavy rehefa mifampiditra eo anankiroa ireo ilay lobaka natao ho an'ny vehivavy nanaovan'ilay lehilahy dia tonga dia hafahafa be ny paoziny iny matetika dia mamoaka forme sexy ozy isika la ohatra ny sexy be ranony zany dia ozy isika hoe rehefa ny lehilahy manao ilay fitafiam-behivavy dia izy isika ohatra mipelapelaka be korano zany ary zay mihitsy ilay izy zay mihitsy ny tsy tian'Andriamanitra satria rehefa mifampiindrana akanjo ireo olona anankiroa ireo mifamadika akanjo dia ny lehilahy lasa vehivavy ny vehivavy lasa lehilahy teraka ho azy ninona fiarahany lahy sy lahy fiarahany vavy sy ny vavy ny fiarahany olona mitovy fananana ary reto mitena olana amin'ity resaka fitafiana izay no miteraka fahavetavetana eo amason'Andriamanitra satria rehefa manao an'izay zay lehilahy manao akanjom-behivavy dia izy te ho vehivavy ny dikany vehivavy manao ny akanjon-dehilahy izy te ho lehilahy zay ny dikany teraka ny fahavetavetana ao anatin'izany rehetrarehetra zany rehefa manomboka miaraka ny olona mitovy fananana mino fa mazava amintsika angambany zany rehetrarehetra izany ary raha mbola iverenantsika ilay akanjon'i Jesosy teo iny nanao robe zany Jesosy raha ny tena fandraisantsika zany hoe ten'Andriamanitra hoe raisitsika arabaky teny dia tsy tokony nanao robe mihitsy lehilahy Jesosy areto nanao robe hitantsika tsy mitombona mihitsy izay filazana izay averina amintsika ihany izay fitafiana tsy mety amintsika kristiana araka ny ambarany Timoty voalohany 2:2 efa naozavaina tamintsika tsara teto ihany zany fa izay akanjo tokony hanaovantsika kristiana dia tsotra ihany akanjo mendrika mampiseho fahamaontinana sy fahononana teny efa nazavaina tamintsika teto ihany zany hoe ahoana moa zany hoe fitafiana mendrika zany ozy isika fitafiana mendrika ozy isika dia manakona tanteraka ny filana ara-nofo dia inona indray no hoe fitafiana mitondra ho amin'ny fahamaontinana ozy isika dia mampiseho
mampiseho ny ohatrany manarona ny fahamenarana. Zany hoe rehefa manao an'ilay fitafiantsika dia tokony anana sentiment de honte ozy isika na hoe malala menatra. Ny amin'ny resaka hoe fahonoana tena indray dia mazavaina tamintsika ihany koa fa akanjo tsotra tsy be kipitsopitsony be na lafo vidy be sy ny sisa tahaka izany iny efa azontsika tsara ihangamba zay tianambara amin'izany rehetrarehetra izany. Tahaka izay le fitafiana kristiana tiverenantsika amin'izay le izy teo hoe fitafiana mamendrika mahotina tsotra ozy izy tsika raha kapokontsika anankiray ny amin'ity hoe fitafiana kristiana ity. Dia eo amin'ny Romanina 4:15 no mahafaoka azy. Aza vela ho tenenina ratsy izay zavatra tsara nananareo. Ty mantsy ny tena mitondra olana ho an'ny olona amin'ity resaka fitafiana ity. Rehefa tsaratsara ny vatany, tsaratsara ny bikany, dia te aneo an'iny izy aneo an'iny forme iny amin'ny akanjony. Efa mitongotongona ny nono, mitongotongona ny tratra. Ary ty ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy dia mitovy ihany resaka fitafiana. Tsy misy samihafa zany fa mitovy ihany. Zay mitongotongona rehetra dia tiany olona ho ampiseho nefa reny ilay mampiseho ny filana ara-nofo, mampila ny olona mijery antsika ila ny vatantsika, mampirongatra ny fanahy ny fitsangajangana sy izay hoe filana ara-nofo izay. Izay no ambaran'ny ten'Andriamanitra hoe tsy tokony ho anaovantsika kristiana. Ambaran'ny ten'Andriamanitra tany fa hoe aza vela ho tenenina ratsy izay zavatra tsara nanana raha tsara bikitsika dia aza velany amin'izay tokony tenenana ratsy ny anaran'Andriamanitra. Satria ahoana ary rehefa tsara bikitsika ka manao zavatra tsy mendrika amin'ny fitafiantsika dia tonga tahaka ny fiainany jetilisa ihany tsika. Dia iny amin'izay no mahatonga an'ilay filana maro isan-karazany avy any amin'ny olona hafa hiditra amintsika lasa voateny ratsy ny anaran'Andriamanitra no ilay zavatra tsara na ilay vatana tsara nananantsika. Raha retsahantsika ty resaka fitafiana kristiana ity dia inona moa zany tena bio antsika amin'izay. Exodus 20:2 dia misy ten'Andriamanitra milaza fa manao fitafiana masina ho an'ny Arona raha lanao mariky ny voninahitra sy ny fahamboniana. Rehefa mitafy tsara tsika, zany hoe tsy mampiseho vatana, tsy mampiseho nofo, misarona tsara mihitsy ny vatantsika. Zany rehefa tokony hitafitsika, izay no antsoina hoe mitafy amin'ny fahamasinana. Inona no zava-miafina ao anatin'izany? Mampiseho ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fiainantsika sy ny fahamboniantsika. Rehefa fitafiana mitanjatanjaka nanaovantsika, mampiseho nono, mampiseho tratra, mampiseho fitombena na foatra sy ny sisa, dia miala miaraka amin'izay le voninahitr'Andriamanitra ary ataon'ny olona fanesoana sy firesaka, ampitoviny olona mijanga rehetrarehetra ihany tsika. Ary ilay toerany fahamboniana tokony isy atsika koa dia lasa rava tanteraka satria mitovy amin'ny olona tsinotsinona rehetra ihany tsika, mitovy amin'ny olona mpivarotena. Izay nambarantsika teto hoe ny fitafiana dia manambara ny identitéan'ny olona anankiray. Rehefa mpivarotena ozy isika dia fantatritsika rehefa mandalo, rehefa miaramila dia fantatritsika rehefa mandalo satria manao ny fitafiana mampiavaka azy. Rehefa ny dokotera mandalo dia fantatritsika satria manao ny fitafiana mampiavaka azy. Fa manina moa rehefa kristiana dia tsy fantatra, tsy manana ny identité atsika noho izay. Noho izany ataontsika entanany amin'izay fanaovana fitafiana masina zay dia tsotra ihany mba ampiseho an'ilay voninahitra ao anatintsika sy ilay fahamboniana izay efa napetraka Andriamanitra ho amintsika. Ny tena olana amintsika kristiana indrindra ho antsika ilay hoe tsy manao pataloha ny vehivavy, tsy manao pataloha ny vehivavy dia inona no ataon'ny olona? Manao jupe ny olona. Tsy misy maharatsy mihitsy koa ny hoe manao jupe foana na manao robe foana, fa ny olana lasa amin'izay tsika naovantsika ilay jupe nefa atreny apotope dia mieritreritra ve tsika fa zay tokoa ny tena masina noho isika andeha hanao pataloha lava tsara mihitsy ny manarona ny tena rehetra, tsy mampiseho ny fitanjana. Hitantsika fa evipetsin'ny satana izy rehefa tsy atsika mandeha amin'izy. Ary zay zava misy maro eny anivon'ny fiangonana eny tsy manao pataloha ny olona fa manao jupe, nefa manao jupe na hoe manao robe nefa ny olona tataka atreny apotope nefa ho hita daholo zay zavatra fiainana rehetra. Namontika an'izany hitantsika fa evipetsin'ny satana no ambadika izany. Zay tena ho ambara amintsika tsy resaka pataloha loatra akory ny olana, tsy hoe pataloha loatra ny tsy azon'ny vehivavy anaovana fa tsotra ihany. Fitafiana zay tokony anaovantsika kristiana dia izay fitafiana manarona tsara ny enatra, manarona ny vatantsika tsy hitarika ho amin'ny filana ara-nofo. Zay nga mano amezantsika azy amino fa ampisaitsainantsika tsara izany metraka ny veloma mandra-peona mandra-pitafa ho amintsika.
amin'ny video manaraka indray samiara ho tain'Andriamanitra veloma tompoko.